Salama daholo e! Tsy hita tsony zareo ny ho tenenina zany a amin'ny zava-misy à Madagascar. Jerena fotsiny ohatran'ny tany nalavona, mijery an'ilay Madagascar mikorosy fahana, mitsotsoroka any amin'ny lavaka mangitsokitsoka fa dia tena impuissant zany tena e! Impuissant, tsy hita, tsy hita hoe inona ny azo atao. Madagasikara ny firenena voalohany eran-tany an, maty ho azy. Misy firenena zany an, tsy mandroso mihitsy fa be mimitsoka, mimitsoka, mimitsoka lalina. Firenena manan-karena indrindra eran-tany amin'ny harena an-kibon'ny tany, ny cobalt, ny volamena, ny fasimainty, ny terre rare, ny hazandrano, ny pétrole, ny gaz, fa dia noho ny havendranan'ny mponina ao aminy dia tena mahantra indrindra eran-tany. Mampitomany ilay izy ry zareo a. Tsy tsapanareo angamba ilay izy fa misy koa ny olona mpanaraka koa teto mahatsapa an'le le zava-misy à Madagascar hoe mahamenatra efa tsy resaka mahamenatra intsony satria ihomehezan'ny Mauriciana, ihomehezan'ny Seychellois, Réunionnais, ny gasy amin'ny habadoan'ny mpitondra ary tsy mpitondra irery moa zany bado fa ny olona manohana azy koa de bado, samy bado fa de samy eo. Tsisy projet hoe développement zany fa de ny filoha de mandehandeha fotsiny, mandehandeha fotsiny. Nisy filoha mba azoazo noraisina ihany teo farafaharatsiny fa ty le Andry Rajoelina ty aloha zany an de tena filoha tena tsisy ilavana azy indrindra, tsy ao Madagasikara ihany fa eran-tany, ino moa zany mihoatra amin'ny eran-tany hoe tena tsisy n'inon'inona mihitsy ary bado tanteraka. De maninona izy mbola mipetraka eo an? De satria ny olona manodidina azy koa samy bado, tsy fantany ny hoe catastrophique midina any amin'ny lavaka mangitsisika hoe Madagasikara, mety tsy fantatr'ireo olona ireo, na araka ilay teneniko teo hoe le habadoana trop, bado loatra ny olona, de rehefa mahazoazo kely, mividy trano kely any France, de avela eo izy, samy miaraka mangalatra de avela eo izy, ze tiany ataony. Io moa zany misy derive dictatoriale, ino moa zany, anatin'ny dictature tanteraka tsika izao, fa ny dictature, matoa ny dictature tanteraka de misy fahavononan'ny manodidina azy ao koa, ny maramila indrindra indrindra ny zandary, Ka tsika de tena tsy afaka manao n'inon'inona mihitsy fa de miandry sitrapon'ireo. Raha olona tsisy saina ve moa no andrasanao hoe hoe tonga tonga saina hoe ho entin'i Andry Rajoelina aiza moa ty firenena ity? Miaraka mahita ange tsika an'izany e! Fa ny olona manana ny basy no iandrasantsika. An! Kanefa raha dinihinao araka teniko teo hoe ny havendranana no tena problème ny gasy. Jerenao ve i jeneraly, jeneraly bomba. Reny, reny ny jeneralintsika, jeneraly bomba. Araka ny satroka cowboy de inona moa zany korotam-by eran'ny tanàna. Ino moa zany paoziny iny efa itarafana ny habadony fa samy hitantsika ny habadony. Ny habadony tamin'ny resaka hoe inona moa zany hoe manankarena Madagascar satria be dia be misy embouteillage. Tsy mahantra ny gasy satria be dia be mandeha amin'ny supermarché. Zay ny niveau, niveau an'ny officier supérieur faratampony an. Général de inona moa tsy général division moa zany fa mbola général inona moa ambonin'ny général de division le rangahy iny. De nefa de mety lazaina manaratsy fa tsy manaratsy tsika rehetra mahita ny habadoana. De misy général anakiray koa retraite koa ty le iny le nitabataba tao iny hoe zoky maninona ianao, zoky maninona ianao, impiry hoy iny le rangahy iny, iny général retraite iny a, nanao tao amin'ny donin-dresaka tao a, fa tena bado anie zany a, bado anie zany zareo, bado e, incroyable. De nefa reny zany ve, ohatrohatry reny zany ny jeneraly ao amintsika, ny faratampony amin'ny miaramila ao amintsika, reny ny niveau-ny a. De ho aiza moa tsika? Reny ve de atsapa hoe hoentina any Rajoelina any amin'ny lavaka mangitsokitsoka ty firenena io? Tsy fantin-drareo zany. Rehefa mahazo tombotsoa kely de reny manaraka reny i Augustin Randriamananoro, i Rasoamaromaka, ry Ntsay Christian, i ry Tokely, eny manaraka an'i Rajoelina am'zay sitrapony eny. Ohatran'ny zazakely miala sakana, miala sakana i Andry Rajoelina, tsy zay tiatiany fotsiny atao amin'io. Aiza nisy firenena hoe tsisy contrôle tsony na ny vola mivoaka fa de olona anakiray, i Andry Rajoelina rery an, no mandidy manapaka ze eritreritra mandalo à Madagascar, tsy voatery ho rendre compte izy, na alainy ny vola ao anatin'ny banque centrale de anaovany. Tsy haiko, anaovany piscine lehibe eo ampovoan'ny Analakely eo an, olympique tsy haiko inona, de tsisy afaka miteny, tsy afaka manao n'inon'inona, zay sitrapony an, ary raha ohatra moa ka olona tsy manana BEPC, i Andry Rajoelina aloha tsy manana BEPC, tsy zavatra fantany mihitsy zany fitondrana zany, il faut pas se leurrer, il faut pas inona moa zany, miezaka ny hi comprendre hoe ah ka misy technicien zao sy zao sy zao. I Andry Rajoelina tsy miheno izay teknisianina sy izay manam-pahaizana tsy miheno an'izany fa izay tiany ataony io no ataony eo ary azony ataony izay tiany atao. Zay le izy. Ka io anie ohatran'ny tamin'ny mitovitovy tsisy hafa amin'i Hitler ange i Andry Rajoelina e. Hitler bandy tsisy lavana azy. Tsisy lavana azy, tao inona moa zany, tao Autrichiana izy iny, de hoe tsisy fianarana vitany fa hoe saika hanao école de beaux arts izy zany, saika hanao école de beaux arts izy an, de tsy lany tany satria tsy maninoninona, de lasa 4000 piano eny fotsiny, piano eny fotsiny de niarakaraka tamin'ny inona moa zany, tamin'ny zalahy tao Munich. Misy antoko secret zany an arakaraka atao an, de ny mission ny Hitler tamin'izany fotoana izany de hoe asaina anara-maso an'ireo antoko an'ireo d'extreme droite ireo hoe ahoana ny fandehan'io, de nalefa teny amin'ny café teny izy de miaraka eny de allez tsika zao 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 zao, fa bandy vagabond. Vagabond Hitler iny puissant be iny, ohatran'i Andry Rajoelina puissant be iny an, Andry Rajoelina koa bandy vagabond, tsy avy APC izy tao amin'ny ino moa zany deux fois dia nihainohaino teo Besarety teo izy fa hitan'ny frantsay hoe ity bandy ity zao, fantan'ny frantsay nge io e, fantan'ny frantsay tsara mihitsy hoe c'est vraiment le mec idéal pour piller les malgaches, hoe omentsika nationalité française io an, dia izay tiantsika tsika atao satria. Ary inona moa zany? Tsisy capacité, tsy manana BEPC, tsy manana n'inon'inona. Fa de fier izy hoe frantsay izy am'zao. De Hitler, Hitler nandeha ny tany guerre 14-18 izy tamy première guerre mondiale, de nisy nipoahana bombe de nisy voa ny masony de niverina avy any izy de nandainga. Nandainga be izy hoe héros de guerre sy mankatsy mankaroa de ny jeneraly henjana ohatran'i ery Göring, Göring zany pilote de chasse zany ary manana médaille firy, mitovy tsisy hafa amin'ny cas ny antsika amin'izao fotoana izao, i ohatran'i jeneraly Bomba, de i Heiss, Heiss iny conseiller inona moa zany spécial an'i Hitler, Henjana be amin'ny propagande, famorana propagande. Haisy daholo ny manao an'ireny inona moa zany propagande Hitler ireny. De olona tsisy fotony ohatran'i Hitler de maninona izy le l'homme le plus puissant du monde? Satria manana outil de manipulation. Propagande daholo anie ny Hitler e. Milaza izy fa ny allemand dia race aryenne, hoe race supérieure. Blanc avec les yeux bleus, tsy mila handicapé, tsy mila olona PD, tsy mila zao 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 zao, nefa le ry ary handicapé, le ry ary bandy kely tsy blond tsy inona fa tsisy lavana azy fohy kely, fa rehefa ampiasaina ny manipulation de masse ty de iny tokoa ny retraretra fa de hanao guerre mondiale, hoe hi-conquerir an'izao tontolo izao, zay ny eritreritr'i Hitler. Eritrereto le bandy kely ty koa. Problème psychologique, izy manokana, ny ego-ny manokana sy ny inona moa zany ny antisémisme viscéral an'i Hitler dia afaka mamono olona 20 millions, jiosy 20 millions no maty tamin'ny andron'i Hitler, dia maninona retsy miaramila retsy, maninona ny olona ambony reo manaraka ze tiany atao. Rehefa tratran'ny manipulation, efa manana basy koa izy. De Hitler nanana police secrète, ny Gestapo a, contrôle ny olona rehetrretra, bitsibitsika etsy anao hoe ahoana zao sy zao, hanongana an'i Hitler ve? Tsy tafavoaka mihitsy. De mitovy am'zany koa le anakiray ty a, Hitler malgache io a, nividy Predator izy, firy millions d'euros nividianany an'izany a, anaraha-maso ny olona rehetrretra reo, maîtriseny daholo rehetrarehetra io. De tsy afaka mitroatra fa ny zavatra ny miracle andrasantsika de hoe ho tonga saina ihany ny maramila. Tsisy afa-tsy ny maramila, tsisy afa-tsy ny gendarme no afaka anova situation zao, fa anatin'ny gendarme sy ny miaramila eo sura fa ino moa zany, manombo tena menatra amy zava-misy a Madagasikara hoe tsika maramila sy gendarme, ino moa zany, atao hiaro ny vahoaka indray ve ty no anao répression vahoaka? Be de be ny menatra ny miaramila ao, be de be ny olona tsy d'accord mihitsy satria tsy netrretra koa mahazo vola, tsy netrretra koa no voatery tsy maintsy anaraka le pacte hoe tsika nongampanjakana tsika de tazomitsika hatramin'ny farany io, iarovana hatramin'ny farany Andry Rajoelina, de tsisy afaka manoatra za raha mieritreritra fa zareo anatin'ny miaramila sy zandary ao ara no tena malahelo lavitra noho iza, noho inareo hoe tsy afaka manao nininona satria tena azony griffe. De le izy a tany amin'ny nanongam-panjakana, nanongany naniza moa Ravalomanana tam'ireny fotoana ireny moa, samy leo an-dRavalomanana daholo ny olona amin'ny dictature natao Ravalomanana, amin'ny monopole natao Ravalomanana, amin'ny tsy fanajana ny maramila natao Ravalomanana, tsy zany tsy natao Ravalomanana io a. De ny olona efa frustré, ny fibodoana tanin'olona, ny any Ravalomanana daholo. Mandeha avion ianao, Air Madagascar ianao a, tsy mahazo misotro Coca ianao fa Classico no misotronao ao. Zay rehetra tandehanao zany Ravalomanana daholo, na lanana ninninninina de lery daholo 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 daholo. Tena nanao zay ina moa zany rapadambo a, zay tsy eran'ny aina le Ravalomanana. De ny olona tsy tia Ravalomanana ntsony, leo an-dRavalomanana, de nisy nanetsika a, de ndao ny Frantsay a moa zany nanetsika ny hetsika satria Ravalomanana nanomboka tsy anti français, tsy tia Frantsay a. De Frantsay a efa tompony Madagasikara hatramin'izay, tompony gasy hatramin'izay ny Frantsay, avy nanandevon'ny gasy a, de nanjanatany gasy a, de mbola néocolonialisme gasy a, de any Frantsay a Madagasikara. De raha vao misy olo hafa président ohatra ny Ravalomanana tady hiala ny Frantsay a, de tsy tantiny Frantsay zany fa tsy maintsy ngotany io. De rehefa ngotany io a, de ny gasy tam'izany fotoana zany tena leo tanteraka amin'ny dictature nataony Ravalomanana sy fitiavan-tena Ravalomanana, de loatra ny gasy eo. Tsy mbola tsy omena tsiny tsika am'izay fotoana zay, fa nanomboka hoe Andry Rajoelina hiverina tamin'ny 2018 a, teo a no ino moa zany nandrora metsilany tsika teo, tsika no ny tena nitsoraka tanteraka amitsy izy. Za efa kopy tam'ireny fotoana ireny amy maha intelligent ana namana, tena sérieux amy resaka amy maha intelligent ana, satria anakirandalana Madagasikara de nijery ny kabariny Andry Rajoelina, zavatra nataony a talohan'ny 2018 iny, de tena ao zao ty bany ty oa tena bado be, bado be ty bany ty, fa ny manodidina sy tao an-trano sy rehetrarehetra de tena anao zavatry ty ina moa zany, émergence 2030, IM, tsy haiko inona daholo ny projet, fa za de tena tsy convaincu. Zay nge mahatonga ana miteny foana hoe tena intelligent, satria efa tsapako hatra tamin'izany fotoana zany, fa nefa le manodidin'ireo a tena tsy kopy mihitsy manodidina ahy tam'izany fotoana zany hoe inona moa ny ataon'ity bandy ty, olona tsy manana BEPC, tsy manana ninoninona. De hatramin'izao tsika miteny zao a, de mbola be de be ny gasy a de mbola mino hoe ampandroso Andry Rajoelina sy tena resy lahatra, sérieux. Misy moa tsy tamin'ny voalohany zany za mieritreritra hoe mahazo tombotsoa kely ohatrany hoe ary izy moa Rajoelison Evariste, de mahazo tombotsoa kely izy a, de mahazo toerana directeur régional izy a, de tokafany foana io. Zay nieritreretiko taloha, fa kay tena resy lahatra zareo fa tena hoe c'est un bon président, resy lahatra zareo fa tena hoe manao asa fampandrosoana Andry Rajoelina io. Ry izy moa hianitra paradisa maninona moa de Lalatiana moa zany. Sûr aho fa i Lalatiana indray no mahafantatra fa tena tsy alehany eo an, fa azahoany tombony an, mety be ny fiainany an, milliardaire izy an, dia ataony foana io fandokafana io. Sady d'ailleurs koa ireo akaman'i Rajoelina madinidinika ireo an, olona manana dossier daholo, manana dossier maloto daholo ireo an, dia raha tsy manao ny an'i Rajoelina dia adobony. Ry Lanto Rakotomanga, ferana inona moa zany vola mibaoritra, ery Rinah, Rinah Rakotomanga, inona moa zany trosa firy tamin'ny Air Madagascar, aferana inona, iry tsy vita tanisaina reto fa manana dossier daholo ireo de tsy maintsy manohana fa mety fantatro ihany fa hoentina any Rajoelina any amin'ny lavaka mangitsokitsoka ilay Madagasikara. Ah. De zay sitrapony Andry Rajoelina zany hanao téléphérique izy de fantatra zao fa amina 187 millions d'euros ny anaovany io zavatra io. De frantsay miteny hoe ay manambola an'izany lesy a tsy manambola an'izany avondraminay raha fa zao manamboatra an'io de entreprise frantsay, Nicolas, ny Pumas, ny rehetrarehetra. De le 180 millions, 427 millions d'euros ala ina moa zany, ny Colas sy ny entreprise française manao an'le izy de miverina frantsay daholo zany vola rehetrarehetra, fa ny gasy de nada. De trosa be io, trosa be mangitsokitsoka. De resaka 3000 ariary ve ny rentabilisena 187 millions d'euros? Bado fa reo bandy reo le miaraka amy tegniny reo izy daholo, tegniny ry dadany Jemima izy daholo, fatifatin'ireo bandy rehetrarehetra le mandeha mitaingina milay be, mahafinaritra be, tena fandrosoana be reo nge. Amin'ny abadony nge tsy fantatra mihitsy hoe vraiment c'est un gouffre tsisy lavanazy, projet tsisy lavanazy io fa azo amy Rajoelina ina moa zany commission de ataony io, de tonga ihany Rajoelina nde hitokana de sososososo. Fa ninona zara teneniny eo ny olona manatsaina ohatra anahy, anareo anisan'izany manteo nareo manaraka ny pejikota, de anisan'izany de mahatsapa vraiment dans quelle merde on est. Président iny ina moa programme ny Andry Rajoelina tato anatin'ny 1 volana tato? Inona programme nataony? Nitokana ny téléphérique, andresy lahatra olona hoe tena mandeha io fivoarana anabakabaka sosososo, nefa zavatra ina moa zany, trosana 187 millions d'euros any gasy io ary tsisy zavatra andeha zany io de manaraka daholo romborombo loatra ny tokana an'io ihany Rajoelina. De lasa koa izy anome camion 18 any ina moa zany, any tanàna Tananarivo, ka camion tondra rano, de président de la République andeha ina moa zany, ame camion hitokana an'io izy, de tonga eny, nefa ny tena nandehanany tamin'iny nanaovana fitokanana io de te hiteny izy te hamaly ny zavatra tehin'ny olona amin'ny Facebook satria nikian'ny olona ny zanany de eo zany occasion ahafahany teny an'izay, de zay ny amoronana cérémonie manokana. Nakany ina moa zany, Maroantsetra izy. Tany Maroantsetra, henoko tamin'ny olona tany ireo olona be de be alaina sary hoe tena mbola be de be tiany Rajoelina reo, mascarade daholo reo, tsisy hafa tsy lainga sy lainga sy lainga foana ny anana Rajoelina. Reo olona be de be reo nahazo ordre ny Cisco, mpiandry rehetra tsy maintsy makany, mpampiandry rehetra tsy maintsy makany, mpiasam-panjakana rehetra tsy maintsy makany. Fa raha ianao zany miteny hoe za ranga tsy andeha any Rajoelina any de affecté any Faratsiho ianao, affecté any Amboasary Atsimo ianao, affecté any Berakety ianao. Zay le dictature. De misy olona manam-bola be ao ino moa zany, Maroantsetra ao fa tsy afaka miala pana any Rajoelina, fa raha vao ohatra ka tsy manohana any Rajoelina de potehany zalahy ny arenany, de tsy maintsy manohana azy. De iny de ny olona rehetrarehetra ao zany, sasany omena vola, sasany rehetrarehetra, de ny olona koa zany ny anaovany tombola, président manao tombola, anaovany tombola, de tonga eo daholo ny olona mba anantena azo tombola. De olona rehetrarehetra reo zany de olona voavidy daholo, olona karamaina, mascarade daholo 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 mahatonga an'ireo olona be dia be ny teo Andry Rajoelina teo. Fa ny tena hevitry ny gasy any Maroantsetra de tena tsisy lavany Andry Rajoelina, satria ny fivoloman'olona tany Andry Rajoelina tany Maroantsetra ny vanille, de vanille potika firy izy zao, 3000 ny kilao ny vanille, maty ny olona any. Fa maninona izy mbola ngorakoraka Andry Rajoelina? Satria cinéma daholo daholo reny. Tany Maroantsetra izy anao conseil des ministres, tany Sainte Marie izy de baleine makatso mankaroa. De taiza koa mankany am Base Tuléar izy, azahoany vola commission ny Base Tuléar, de napotehany Ameri, inona moa zany entreprise multinationale ary inona moa zany ny baobab sy ny inona moa zany réserve naturelle rehetra iny an, ary tsisy azahoan'ny gasy tombony ariary io, fa de Andry Rajoelina mandeha ny tena any, de mandresy lahatra, alefany ministre, alefany gendarme, alefany rehetrarehetra izy rery. Milaza izy fa mampandroso be ny Madagasikara io, mampandroso be, mampandroso Madagasikara. Maninona tsy ny pétrole firy millions de baril ao amin'ny île Éparse no trandrahana? Misy gaz koa, maninona io no trandrahana fa tsy maintsy ny Base Toliara potehana hein? Fa aiza moa natakarana an'izany? Satria izy olona tsy manana BEPC a, fa azahoany vola na azahoany million de dollars io a, de potehany foana io, gadrany dôlidôlidôly zay manodidina eo a, potika dôlidôly Madagasikara, amidy ny nosy rehetrarehetra Madagasikara, tsisy projet à long terme mihitsy fa de bolongan-javatra ohatran'ny pays kianjan'ny Barea, firy million tsy azo lalaovana akory. Ny Colisée ao amin'ny Rova firy milliard ao mihitsiko ao, ny autoroute mihitsiko ao, mihitsiko ao dôlidôlidôly, fa ho fo maraina zany le zaza, le bandy kely tsy mikatona atidoha, de izao indray ny atao, de manaiky dôlidôly ny rehetrarehetra. Ka tsika eo a, de jerena fotsiny, mijery fotsiny a, lavaka mangitsikitsika andehanana Madagasikara, tsy avy iny tsika. Ny miracle andrasantsika de ho tonga saina angamba ny miaramila sy zandary, tena ampy zay, na hoe tsy haiko, ohatrany tany Gabon mantsy tamin'ny Omar Bongo fa 40 taona teo amin'ny pouvoir teo a, de ve niditra koa ny zanany a, de ny maramila farany tena aa basy eky, basy eky zay voanina. Fa raha Jesosy zany aloha, tsisy Jesosy zany, tsy Jesosy mihitsy nanavotra anareo ao, fa de tsika zany de miandry zay hafarany eo a. Fa na izy tsara président hisolony Andry Rajoelina, sahirana any ny mbola mpiakatra an'i Madagasikara raha tsy tena hoe stratégie tena mipetraka sy dogma, ino moa zany, ahoana ny filazana zany, mametraka zavatra enjana, tena fanovana enjana de enjana ary tena raisina amin'ny fomba hentitra zay vao tafaverina io. Fa raha izao de mbola ho ampidiriny ndray koa ny na izy na ny zanany hitondra an'io, de efa aiza Madagasikara amin'ny 2028 zany? Fa raha Andry Rajoelina hiratsaka eo amin'ny 2028, mbola lany izy, satria reo akamany reo mbola hanohana azy. Ny député de rehefa mahazo 4-4 sy mahazo vola kely député, firy ery ihany ve ery député ny izy ty Betroka ery Andrianasolo Marcelin Andrianasolo reny député tavandraintsika, de nangatanana koa izy fidiny Andry Rajoelina. Inona ny zavatra fantany ery Andrianatolo? Firy ny député tsy mamaky teny ao amin'ny antenimieram-pirenena ao? De hivote hanova constitution izy a, de hilatsaka izy a, de ny CENI, i Damarsen no hivalide hoe lany Andry Rajoelina, ny HCC Rakotomanana Honoré no hivalide koa, de lany izy a, de afaka n'inona tsika hein? Hidina any an-dalambe, efa tonga eny daholo ny Emmo-Reg sy ny rehetrarehetra. Iza le rangahy ty, le gendarme le manao an'izao ohatran'ny Hitler iny akamany iny, de potehany daholo zay mandalo eo, de tsy maintsy lany izy, tsy maintsy lany Andry Rajoelina amin'ny 2028. Raha tsy hilatsaka izy, de iny zanany iny ampidiriny eo, zanany iny tsy zavatra fantany fa de iny indray no mitondra antsika eo. Surasura daholo aloha e, surasura daholo fa bon week-end daholo.